Tsy mahamaika ny mpitondra ny amandy olana ara-sosialy eto Madagasikara. Idina ifotony teny Besarety ny avy eo anivon'ny komunina Antananarivo renivohitra tamin'ny alalan'ny boriborotany ny fahatelo. Nampafantarina androany ny tolo-dalàna momba ny serasera. Manantitra ny araba ao Ambampira Rintsoa anareo tompoklasy tompovavy ary manasa ihany koa anaraka ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MPS. Eo amin'ny resaka politika aloha sy ny fiainan'ny antoko politika efa nambara tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny faharoan'ny volana jolay ny mahatoko mpanohatra ny antoko tiako Madagasikara. Hatramin'izao dia maneho ny fihetsiny ny mpitondra fanjakana ary tsy te hafantatra an'izany mahatoko mpanohatra amin'ny fomba ofisialy ny antoko tiako Madagasikara izany. Ny tiako Madagasikara nefa efa mahafeno ny fepetra amin'ny maha-mpanohatra azy. Ndeha manantsika ny fanampim-baovao sy ny fanazavana momba an'izay hoentin'ny Jessica Miray sary ny Mathieu Prince. Ara-dalàna tanteraka ny fijoroany antoko tiako Madagasikara ho antoko mpanohitra ary mahafeno ny fepetra rehetra ity antoko ity. Ny tsara homarena angamba dia izao hoe efa nisy tokoa ny satany fehimpanohitra na ny lalàna zany a 2011-013 efa lany teny anivon'ny anteny miara-pirenena io tany fotoanandro ary a efa nandalo teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lapandroenana. Raha mijery ireo ataontsika hoe avy avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny tena koa nisy a ny avy numéro 1-ACC zay nivoaka tamin'ny 12 janvier 2017 ary nisy ihany koa ny avy numéro 4-ACC zay nivoaka tamin'ny 17 septembre 2014. Raha jereny ireo avian'ny ACC ireo na ny fitsarana avy momba ny lapandroenana ireo a dia tsy misy mandana iray ara amin'ny fametrahana ny antsoina hoe fanoerana ny anivon'ny anteny miara-pirenena fa mangataka kosa n'le atsotsika hoe a texte réglementaire na le atsotsika hoe a didy fampiarana mba anamora ozy izy a ny fanendrena na ny fametrahana an'izany a rafitra zany ny anivon'ny anteny miara-pirenena. Eo indrindra zany no isariana ny saitsika amin'izao fotoana izao ny hoe ny antoko tiako Madagasikara no nanaja an'ireo voalaza rehetra an'io lalàna zay lany teny amin'ny anteny miara-pirenena io. Nanaja ho iazy satria voalohany a dia ny antoko tiako Madagasikara dia nanao a le antsoina hoe fanambarana ofisialy ny amaha-mpanohatra azy ary narahany zany a an'le antsoina hoe a fametrahanareo atota taratasy fanamarinana an'izany eny anivon'ny ministeran'ny atitany. Ary mariana tsara fa voalazan'io lalàna io ny hoe ny antoko zay milaza ho fanoerana ihany koa dia tokony antoko manana vinam-piaramonina ary vinam-piaramonina zay niainga tamin'ny kongresy farany. Raha hoan'ny antoko tiako Madagasikara dia fantatsika tsara fa ny faharoa ambin'ny folo sy ny fahatelo ambin'ny folo ny volana jolay lasa teo iny a no nanao ny kongresy nasionaly. Midiky zany a fa feno raha le fepetra azo ilazana fa ara-dalàna ny fijoroan'ny antoko tiako Madagasikara amin'ny fanoerana. Fa anisan'ny teraka resabe ihany koa ny mahakasika ny fametrahana ny filohan'ny mpanohitra izay ahina fa antony iray kitia ny fanjakana indray ity satany feno mpanohitra ity. Eo indrindra no somary mahavaka zany hoe misy ny mitonona zany hoe tsy tokony avy ato amin'ny antoko tiako Madagasikara fa tokony avy amina antoko hafa na hoe zay ihany koa mpanohitra miaraka aminareo fa tokony fampidinihantsika aloha le izy a. Marin' zany a ny hoe ilaina no mifampidinika fa zainy kosa efa misy lalàna mifehany izay fifampidinihany izay hoe raha ohatra ka tsy misy maromaritra iraisany dia mazava ho azy resahany eo hoe ny lehibe an'le antoko ozy izy zay manana an'le vato be indrindra natandritra ny fifitarana solombam-bahoaka no lasa lehiben'ny mpanohitra. Izay no amaliako an'le fanontaniana teo ny hoe raha ny marina zany a tsy misy adevitra ny hoe
ma chef de l'opposition anandriamatoa filohan'ny antokony antokotiky Madagasikara dia ny filoha Marc Ravalomanana. Asa mety ho zay ve? Paraingo any an-tsaintsika tsirairay aby zany, mety ho zay ve no mety manahirana angano ilazana azy ho an'ny eo anivon'ny fitondrana ny hoe raha io lalàna io a dia manome avy hatrany a an'ny filoha Marc Ravalomanana hipetraka amin'izay filohan'ny mpanohitra zay ka mahatonga an'izao fangatahana fandiniana fandiniana indray a an'io lalàna io. Vavao anisan'ny mitana ny ankamaroan'ny olom-pirenena ihany koa amin'izao ny mikasika ny fifidianana kominaly izay tsy mbola fantatra mihitsy hatramin'izao ny anatanterahina azy. Ity farany izay iankina ny fampandrosoana sy ny fitsinjaram-pahefana marina nefa izao arirarira ny fitondram-panjakana izao noho ny kajikajy politika. Ny fahitako azy a dia ho an'ny governemanta manokana aloha. Raha nisy ny fanendrena prime ministra vao angana teo sy ny mambran'ny governemanta dia azo lazaina fa ny 500 isanjaton'izy ireo a dia tafaverina avokoa. Ny tiako resahana zany a tsy hoe zanak'omby ampianarin-domano intsony ireo mpitsambana ao anivon'ny governemanta fa efa mpitsambana tao a nandritra ny volana maromaro zay. Misy fomba fitentsika manao hoe gouverner c'est prévoir. Azo natao tsara zany raha ny fijeriko manokana ny nandinika mialohany io tety andro ny fifidianana ben'ny tanàna io satria ny fahabangatoerana eo anivon'ireny vonimboaka tsinjaram-pahefana ireny a dia misy raisika hoe mandringa ihany a ary tsy mipetraka ihany koa le antsoina hoe demokrasia. Raisika zany a mahakasika any hoe na ny collectivité décentralisée no resahana. Ny faritany amin'izao fotoana izao a efa tsy mbola misy mipetraka aloha zany hoe iza no filohan'ny faritany. Ny faritra dia mbola olom-boatendry amin'izao fotoana izao ary raha sanatria ny vava ka ny fiemoran'io fifidianana be ny tanàna io no mety hananana asaina hoe anendrena delegasiona manokana dia eto azy somary iteny hoe lasa olom-boatendry avokoa zany ity mpitantana manomboka aty amin'ny faritra ka manapatonga aty anivon'ny kommune. Eo ihany koa ny atsontsika hoe collectivité a na ny service déconcentré. Raha atao banky tokana izany ny raharaham-pirenena mihitsy no ataony fitondrana ankehitriny ambanin-javatra. Tsy misy na dia iray aza ny fanapaha-keviny no manaraka ny lalàna izay izy ireo ihany no namolavola azy. Manitsaka tanteraka ny lalàm-pandrenana ary mamony demokrasia sy ny tamin-tandalàna. Ivadika vaovao hafa kosa isika ray volana dia higadona eto Madagasikara ny papa François filohan'ny fiangonana katolika maneran-tany sady filohan'ny fanjakan'ny Vatican ihany koa no larana amin'ny fandraisana ny papa François ny mpino katolika fa manana andraikitra lehibe ihany koa amin'izany fandraisana ny papa François izany ny kommune Antananarivo renivohitra tarihan'ny ben'ny tanàna Ramatoa Lalao Ravalomanana. Ny ankamaroan'ny programa sy ny toerana andehanan'ny papa François mantsy dia eto Antananarivo avokoa. Efa mazava amin'izao fotoana izao ny fandaharam-potoana rehetra mandritra ny eo a fitsidihan'ny papa François eto Madagasikara eto Antananarivo io. Laurette Bertone no mitondra ny vaovao amintsika sarin'ny toky Ramarolahy. Efa manaraka ny fiofanana manokana ireo mpilatsaka an-tsitrapo andray anjara amin'ny fandaminana rehetra manodidina ny fivahinian'ny papa ray masina eto Madagasikara. Efa mazava avokoa ny andinindininy jiaby hatramin'ny pitsony madinika indrindra mandritra ny efatrandro itsidihan'ny papa ray masina ary nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny ansiatura ivandry izany tamin'ny alalan'ny valandresaka natao tamin'ny mpanao gazety. Ho tonga ny fahenina ny volana septambra zany a ny papa ray masina ho tonga eto Antananarivo amin'ny efatra sasany tsidiso oran'ny Madagasikara. Ny amin'nysabotsy fahavalon'ny septambra kosa dia misy moa ny solona masina
izay manokana atao aty amin'ansiature fa misivy sy sasany tsy diso izy no migadina ny avoloa mankaly amin'ny toerana antsoina hoe cérémonie building izay andraisana ny paparay masina amin'ny toerana io ka hoitao ireo manam-pahefana rehetra ireo tomponandraikitra ny fiariana na ara-toekarena izany ary na ireo avy amin'ny kolotsaina ary ireo amin'ny fiarahamonim-pirenena dia misy aona zany miolany amin'ireo religiozy mitokamonina misy fitiambanana samihafa ka amin'ny efatra tolakandro indray zany ny fionana eny amin'ny katedraly zay toerana manatantara ny alady maraina dia kamy folo dia manomboka ny solonamasina rehefa avy miaraba ny vahoaka eo ambony papa mobila ny papa ny alatsinainy zany a dia mitodidomakany nosy môlisy izy araky ny fandaram-potoana ka amin'ny fito sasany zany miainga ny fiaramanidina dia tongany ary ny ariva dia tonga eto amivalo zany izy ary ti moa zany foibeny nonciature ny zay miatraikitra ny nosy any koa fa tsy maintsy aty izy ny matory dia miainga amin'izay ny ampitsineny mitodidoany roma. Anisan'ny voankasiky ny fanomanana ny izany fiavian'ny paparay masina izany ny kommunina Antananarivo renivohitra ampiasa ireo mpamonjy voina any amin'ny toerana iadidin'ny tanànana Antananarivo ifandrimbona ihany koa ny mpitsabo rehetra ary ny mpitandro ny filaminana. Tanjon'ny lehiben'ny fiangonana katolika maneran-tany ity amin'izao fitsidihana apostolika ataony eto Madagasikara izao ny hanamafiorina ny finoan'ny mpino katolika eto Madagasikara, ny anamafy ny firaisana eo amin'ny samy mpino katolika sy ny fifandraisana amin'ny mpino hafa finoana ary ny firaisan'ny malagasy rehetra. Hitondra ny fanantenana sy ny fandriam-pahalemana ho an'ny Madagasikara ihany koa no anisan'ny tanjona amin'izao fivahiniana apostolika ataony papa François izao. Fa iresaka momba ny kommunina kosa isika amin'n'ity vaovao manaraka ity ny kommunina manerana ny Madagasikara. Hatramin'izao dia mbola tsy fantatra ihany ny daty anatanterahana ny fifidianana kominaly eto amin'ny firenena. Vokatr' izay toejavatra izay dia mitodika mankany amin'ny mpitondra fanjakana ny mason'ny malagasy rehetra mihitsy manoloanana izay toejavatra izay, ny fanjakana izay tsy manao ny fananganany mpividy, ny fanjakana izay tsy miresaka ihany koa momba ny revision spesiale amin'ny lisim-pifidianana izay efa takiana sy dradradradrain'ny maro amin'izao fotoana izao, tsy miteny tsy mivolana ilay fanjakana manoloanana izay fifidianana kominaly izay ambadika politika sy kajy politika ny dikan'izay raha ny fahitan'ny be sy maro azy. Ny ary ho arahantsika ny fanampim-baovao momba an'izay. Mampametra-panontaniana ny rehetra ny fihetsiky ny fitondram-panjakana ankehitriny izay tsy miteny sy tsy mivolana ny momba ny datiny anatanterahana ny fifidianana kominaly na ny fifidianana na oben'ny tanàna izany. Tsy misalasala ny maro ny milaza fa kajikajy politika no ao ambadika izany fa tsy fananganana ny mpifidy hiatrika izay fifidianana kominaly izay. Eo ny fitenenana fa mila jerena indray ny lisim-pifidianana. Tsy misy manda an'izany saingy azo atao tsara kosa ny manao revision spesiala amin'ny lisim-pifidianana kanefa tsy ampitarazoana ny fanantanterahana ny fifidianana izany. Mazava arak'izay fa kajikajy politika no betsaka satria tsy misy manakana ny fanjakana tsy ampanao revision spesial. Maika ny raharaham-pirenena kanefa fanahiniana ampitarazoina raha ny fahitana azy. Mbola manana fotoana anaovana vakansa ihany koa ny mpitondra eto amintsika kanefa governemanta vaovaovao nitsangana na dia fantatra aza fa tsy niova ny prime ministra. Maro ihany koa ireo ministra tsy niova ao anatin'ity governemanta ity. Manara-maso akaiky ny fihetsiky ny mpitondra ny vahoaka malagasy amin'izao ary efa manomboka betsaka no mahatsapa izany fa tena misy tokony tsy mety amin'ny fitantanan-draharaham-pirenena eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny manahirana ny vahoaka malagasy ankehitriny, ny sosialy toy ny fitsaboana, ny sakafo hiditra ao am-bava, ny fidiram-bola ny isa-tokantrano, ny fandriam-pahalemana izay isan'ny lesoka goavana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mangina fotsiny ny resaka fahatapahan-jiro na ny delestazy saika manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Atreto dia tsikaritra tanteraka fa tsy misy ny famaikan'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny amahan'ny olan'ny vahoaka malagasy
fanikajikajy politika sy ny tombontsoan'ny antoko politika izay miaraka aminy no isan'ny mason'ny fitondrana ankehitriny. Eo amin'ny fampandrosoana ny tanàna n'Antananarivo fadiranovana ny mponin'ny eny Besarety rehefa mirotsaka ny orana satria dia miakatra ny rano. Avy hatrany tamin'ity androany ity dia nanao asa fanadiovana tatatra ny teo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra sy teo amin'ny boriboritany fahatelo ihany koa mba hahafahan'ny rano mikoriana tsara rehefa tonga izany vanim-potoanan'ny fahavaratra izany. Ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny boriboritany rehetra eo anivony dia miasa isan'andro isan'andro mba hanasoavana ny vahoaka Antananarivo. Germain Nomenjanahary no mitondra ny vaovao amintsika sary ny Erzo Rajaonarivony. Tonga nirotsaka nidina niaraka dia tsy amin'ny tetikasa fanamboaran-dalana sy lakandrano etsy Besarety. Nijery ny fivoahan'ny rano dia ny antoerany, ny orinasa Colas, ny Bureau d'Etude Inframad ary ny kommune Antananarivo renivohitra izay tarihiny ben'ny tanàna na lalaora valomanana. Tamin'ny alalan'ny boriboritany fahatelo izay notarihiny delege Ery Razafisalama, ny mpitandrina ny GRC na ny fitantanana ny loza voajanahary eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra, ny colonel John Andrianaivo ary ny responsable d'assainissement de travaux. Marina fa itoerana io no tena fototra ny fitohanan'ny rano avy eo anivon'ny Vallée de l'Est, Ampahibe, Antsakaviro, Tsiadana sy ny manodidina ka anisan'ny mahatonga ny fiakaran-drano eny antoerana rehefa avy ny rotsakorana. Ny anton'ny fidinana dia fitadiavana ny vahaolana amin'ireo toerana tsentsina rehetra tsy mampandeha ny rano maloto sy ny fivarinana izany rano izany. Nidina teto izay amahany olana ary tondra vahaolana miaraka amin'ny polasy sy ny bureau d'etude izay misahana an'izany mba hahafahana manala izany tondra-drano isataona izany. Efa ela be ilay izy ity tsy nisokafana mihitsy sy natao toerady satria ao ambany lalana ka fotoanana izao amin'ny fanapahan-dalana izao no anaovana an'izany toerazy izany dia mba hahafahana manamboatra sy manapaka kosa ny olana rehetrarehetra izay ao anatin'izany kanalina izany. Arak'izany dia nisy ny fangadinan'ny arabe izay misy ny fahatsetsemana ka vatosolona passerel no atao ambany tao ary ny sakana tsy nampandehan'ny rano ny fako sy ny loto isan-karazany ary fasika sy vato no tazomin'ny vato izany. Ireo loto sy fako koa dia vokatry ny avoretran'ny olona manodidina sasany. Marina fa vatsian'ny banky eropeana momba ny fampiasam-bola na ny BEI ity tetikasa rehetra ity. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa tamin'ity androany ity no nanomboka ny fanadinana andrana izay natrehan'ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana BEPC ka ho an'ny mpianatra tamin'ny sekoly miankina amin'ny fanjakana no niatrika an'izany. Ho an'ny faripiadidim-pampianarana eto Antananarivo, Laurette Bertone no mitondra ny vaovao sary ny Toky Ramarolahy. Ireo mpianatra eny amin'ny sekoly mpanjakana ihany no mandray anjara amin'ny fanadinana andrana na ny BEPC Blanc karakarain'ny faripiadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Nanomboka ny alatsinainy fahadimy ny volana aogositra ary farana ny alakamisy fahavalo ny volana aogositra 2020. Ahafahana manomana ireo mpianatra amin'ny fiatrehana ny tena fanadinam-panjakana izay ataony 23 ka hatramin'ny 26 septambra izao izany raha ny tetiandro efa navoaka ny ministera teo aloha. Zao zany ny fotoana fanaovana anazy. Le examen blanc moa zany tsy dia tena niresahana be fa natao ohatra ny reny hoe examen de passage na classe intermédiaire reny ihany fa ny sujet fotsiny zany natao sujet type ana fanadinana BEPC andrana. Zay zany raha ny eto amin'ny sisikona Antananarivo renivohitra fanadinana ho an'ny mpianatra eto amin'ny fanjakana zany io resahana io fary zareo any anivon'ny privé ndray manana ny organisation samy manatanteraka ny anazy zany dia isaky ny CEG zany misy an'le izy. Tsisy atahorana amin'ny resaka hoe nivoan'ny ankizy very le zavatra efa hay teo vao may ary mety ho tsara kokoa zany satria ohatra ny afaka manao misy overa tsara ny ankizy ao anatin'izay. Tsy mbola nety ny tondra fanazavana manodidina ny fampiarana ilay rafim-pampianarana vaovao PSE ny lehibe ny faripiadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra raha nanontaniana. Mbola hisy ny dinika ho tanterahana mialohan'ny hanapaha-kevitra momba io tetiandro io sy ny rafim-pampianarana. Araka izany, mbola mitombina lohatra eto ireo tetiandro mpampianarana izay efa napetraka tamin'ny fiandohan'ny taom-pianarana 2020 sy 2020. Eo amin'ny tsifandriam-pahalemana
dia fantatra zao fa atratra avoko ireo tovolahy izay atopinantoka tamin'ny fakanankeriny an'ilay ankizy lahy kely vao rombin'ny folo taona monja tany amin'ny distrika na parafaravola no nitrangana izany toejavatra mampalelo izany ny volana jolay avy hatrany reto jolay reto dia nampidirina amponja nory fitiavana no mitatitra ny vaovao sary ny toky ramarolahy tratra ireo andian'jiolahy misy adia mitompinantoka tamin'ny fakana ankeriny ankizilahy kely rombin'ny folo taona tany amin'ny distrika nampara-faravola ny enambin'ny folo jolay lasa teo tsara no mampafantatra fa lela vola mitentina eninambefapolo tapitrisa ariary no nitakindry jiolahy tamin'ny ray aman-dre ny tovolahy kely io ny sivy ambin'ny folo jolay ihany navotsitro ireo olon-dratsy avy hatrany ilay tovolahy raha vantany narainy vola eninambefapolo tapitrisa ariary izy ireo ka tany amin'ny distrika nanjozorobe tao anelanelana mbavasambo sy anosy vola kely no namitsoranireo jolahy an'ilay ankizy taorian'izay nahare antsony izandary ka nanao ny fanadiadiana sy ny fikaroana ireo olon-dratsy avy hatrany ka nyizandary avy ao amin'ny sampana fikaroana eloka be vavy eny fiadanana niaraka tamin'nyizandary avy ao ambatondrazaka no nidina ifotony nanao ny fanadiadiana tamin'ny fanadiadiana izay indrindra no nahatratrarana ny atitonikotrika tamin'ny raharaha dia ilemena antsoina amin'ny tena anarany hoe randriamarav filbert voasambotra tao moramanga ny telo ambin'ny folo jolay eo ihany koa ijao mainty nay ravelo arivony françois tratra tao ambohimanjaka distrika namparafaravola ny efatra ambin'ny folo jolay miampy andreo namany misa telo ambony dia irafaly manantsoa erinantenaina rijy tratra tao ampamoa distrika nandelamena ny valo jolay teo koa irandrianantenaina tomasy alexandre nay nono tratra ny roa amby roapolo jolay tao ambodifoditra ambodytavolo distrika ny vatomandry ary irajonarivo marcelin nay rico ny dimy amby roapolo jolay tao tanamakoto amasina etsy an-daniny karapanondro osy ka mbola takalonaina finday fampiasan'izy ireo omby alatra novidiana tamin'ilay vola takalonaina no tratra teny amin'izy ireo manoloana ity raharaha ity nampidirina mponja avy hatrany izy dimy mirahalahy ireo araka izao zava-misy izao efa manomboka mahazo lakahito an-toerana ny tambajotra na mpanao asanjiolahy ao ny mpangalatra moto izao indray ny mpaka ankeriny tokony ho mailo sy anaramaso hatranony zanany ray aman-dreny ho fisoroana ny toy izao eo amin'ny fiainana sosialy kosa mampieritreritra ny taremarika izay misy amin'izao fotoana izao satria ny telo ambin'ny folo isanjaton'ny ankizy latsaky ny dimy ambin'ny folo taona raha ny eto madagasikara dia efa miditra sahady amin'ny fanambadiana ny fito isanjaton'io dia hita any ambanivohitra avokoa raha ny tatitra navoaka ny teo anivon'ny vondron'ny olom-pirenena misahana ny fanabiaza amin'ny pirenena izany raha ny tatitra ihany dia any amin'ny faritra atsimo atsinanana no tena ahitana betsaka indrindra ny titranga ity satria mahatratra eo amin'ny sivy ampidimapolo isanjato edena elia fantatra ankehitriny fa miroso amin'ny fanambadiana aloha loatra avokoa ny ankamaroany ireo ankizy latsaky ny valo ambin'ny folo taona raha nitatitra navoaka ny CCOC na ny vondrony olom-pirenena misana ny fanabiaza ampirenena tamin'ny alalan'ny fanadiadiny mix dia mahatratra efapolo isanjato ireo ankizy latsaky ny valo ambin'ny folo taona miroso sady eo amin'ny sehatry ny fanambadiana raha toa ka latsaky ny dimy ambin'ny folo taona ny telo ambin'ny folo isanjaton'ireo hita eto andrenivohitra avokoa ny efatra amby efapolo isanjaton'ireo ankizy latsaky ny valo ambin'ny folo taona manambady aloha loatra ireo ary any ambanivohitra ny sivy amby roapolo isanjato ho an'ireo zaza latsaky ny dimy ambin'ny folo taona kosa dia fantatra fa ny dimy ambin'ny folo isanjaton'izy ireo dia avy eto andrenivohitra ary ny fito isanjato kosa monina any ambanivohitra raha ity tatitra nivoaka farany ity hatrany dia manipika mazava fa misy amin'ireo olona manambady mialohany fahavalo ambin'ny folo taonany no tsy nahazo fankatoavana ara-dalàna izany hoe nanambady antsokosoko mandridina ny roapolo taona hatramin'ny sivy amby efapolo taona izy ireo ankehitriny mahatratra fito amby telopolo isanjato io tany olona manambady tsy ara-dalàna io izany hoe ny sivy amby efapolo isanjaton'ireo dia olona sahirana avokoa raha toa ka olona manankatao ny roapolo isanjato samy ahitana ireo tranga ireo avokoa ny faritra roa amby roapolo manerana ny Madagasikara
Ho an ankizy vavy manambady alohan'ny 18 taonany dia somary ambony ny ta raha oharina amin'ny ankizy lahy satria manodidina ny 7/13 isanjato izany amin'ny ankapobeny. Ny faritra atsimo andrefana kosa no manana ta ambony indrindra amin'ireo faritra 20 izay mahatratra 5/15 isanjato. Ny faritra Analamanga kosa no ahitana ny ta ambany indrindra manodidina ny 8/10 isanjato. Somary vitsy kosa ny ankizy lahy manambady mialohan'ny 18 taonany raha oharina amin'ny ankizy vavy araka ny fanadihadiana hatrany satria dia manodidina ny 20 isanjato izany manerana ny nosy. Ny faritra loatra mangory no vitsy indrindra izay ahitana 9/100 ary ny faritra Androy kosa no maro indrindra izay manana ta 5/20. Tena zava-misy marina ary iainana ankizy amin'izao fotoana ny fanambadiana mialohan'ny 18 taonan'izy ireo. Ny ankizy vavy no manana ta ambony indrindra amin'izany ary hita amin'ny faritra maro maneran-tany izy io. Matetika dia ny ray aman-dreny mihitsy no mampirisika ny zanany vavy anambady mialohan'ny fotoana noho ny tsy fampiny eo an-tanana intsony. Satria raha ny fisainana hatramin'izay dia natao ho velomina ny vehivavy anikazaran'ireo ray aman-dreny sasany aza mandeha manambady ny zanany vavy mba hanamaivanana ny ao an-tokantrano. Raha ny marina nefa dia efa karazana herisetra fanitsakitsahana ny zoma olona ny fanerena ny ankizy vavy anambady mialohan'ny fotaona izay miteraka vokadra tsy maro indrindra eo amin'ny fivoarany toe-batan'ilay vehivavy izay mety mbola tsy ahazaka akory ny fitondrana vohoka. Eo ihany koa ny tsy mbola fampiny ny fahalalana entina miatrika izany atao hoe tokantrano any ka mahatonga ny fisaram-panambadiana indraindray. Eo amin'ny vaovao ny finoana kosa feno 15 taona amin'izao fotoana izao ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara fitandremana Imerika Sinina fanasina. Raha ny fantatra dia misy ny tsangambato lehibe anamariana an'izany vanim-potoana miavaka izany. Dia tsinon'izay fa ny fanatsarana ny fiangonana. Ankoatran'izay dia niavaka ny omaly alady satria nanantanterahana ny aladin'ny mpitandrina. Teny toerana i Germain nomenjanahary teo amin'ny sariny Erzo Rajaonarivony. Mankalaza ny 15 taona nijoroany ny fiangonana FJKM Imerika Sinina amin'izao. Tonga maro ny mpino ny alady teo. Nanotrona ny mpitandrina mianakavy izay alady natokana ho azy ireo no sady tafiditra indrindra ao anatin'ny fanamariana ny jobily. Isaorana ny tompo hoy ny mpitandrina satria betsaka ny dingana izay nolalovan'ny fiangonana nandritra ny vanim-potoana maro nandalo teto amin'ny firenena. Saingy dia nahatratra izao 15 taona nijorony izao ihany. Ankoatra ny ezaka izay ataon'ireo zanaka ampelezana sy ny kristianina amin'ny fanatsarana ny fanatanterahana ny tsangambato, dia misy ihany koa ny boatin-drakitra izay mitety isan-tokantrano ao anatiny iray volana mba ho fanampiana izay eo an-tanany ho hiatrany ny fanazavana. Teo ny tafio-drivotra fa tsy rendrika kosa ny fiainam-piangonana ka misaotra fiangonana amin'ny misaotra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny tsangambato ngeza be a izay fanatsarana ny trano fivavahana zavakirina mantsy hoe a ho tamana ao an-tranon'Andriamanitra aloha hatsaraina lay trano lay toeram-pivavahana nomezam-boninahitra an'Andriamanitra anaovana batisa tondrana mariazy ampaharezana ny ory a dia ho atsaraina ny trano io a haneho endrika tsaratsara koa mihoatra ny teo aloha anionany voninahitr'Andriamanitra. Ny tsangambato amin'izany moa zany a ny valitafo amin'ny fiangonana zay efa eo ampanatanterahana ny ankehitriny ary zay kendrena ho vita otrokana milohan'ny faran'ny taona izany tsangambato fa 15 taona. Atreto dia mizotra tsara ny asa fanatanterahana ny tsangambato ho hiatrany ny mpitandrina. Ny tena goavana hoy izy dia miray fo tanteraka ny mpino amin'ny fanatanterahana izany. Fa ankoatra izay dia nambarany ihany koa fa zava-dehibe ny fisian'ny aladin'ny mpitandrina eo amin'ny fiangonana mba isian'ny fampaherezana sy marika fa miompo-po amin'ny mpitandrina ny kristianina amin'ny fanatanterahana ny asa fitoriana ny filazantsara. Dia izay ihany koa no namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS isaorana ianao naharitra hatramin'ny farany veloma tompoko.